Alatsinainy fahatelo ny volana novambra androany. Miarahaba antsika rehetra tratra izao herinandro vaovao izao. Tonga soa ihany koa ato anatin'ny Le JT. Miarahaba ny Rijitahina, dia miarahaba antsika rehetra ihany koa izay manaraka ny fampahalalam-baovao ary manasa anao hanaraka izany hatramin'ny farany. Fa nanao fanambarana kosa ny fivondronamben'ireo mpiasam-panjakana. Tokony hotanterahin'ny fanjakana ny fampanantenana izay nataony tamin'ny fitondrana tetezamita. Isan'izany fampanantenana izany ohatra ny resaka karama. Ankoatra izay dia mitaky ihany koa izy ireo ny hanaovana ny fampihavanam-pirenena, ka tokony handray anjara amin'izay fampihavanam-pirenena izay avokoa ireo filoham-pirenena nifandimby nitantana ny firenena. Fanampim-panazavana avy hatrany. Nampiaka-peo ireo mpiasam-panjakana mitambatra ao amin'ny fivondronamben'ny sendikan'ny mpiasam-panjakana malagasy manoloana ny toe-draharaha ambaran'izy ireo fa misy savorovoro sy fifandroritana politika. Ankoatra izay dia efa ho 11 volana izao ny fanjakana no efa tafapetraka ary efa anatin'ny Repoblika fahefatra isika izao nefa dia tsy mbola misy ny fanatanterahana sy ny fampiharana ireo fitakiana efa neken'ny fanjakana fa hotanterahana amin'ity Repoblika fahefatra ity. Isan'izany ohatra ireo mari-karama efa nifanekena vao hampiharina. Ny Fivondronamben'ny Sendikan'ny Mpiasam-panjakana dia mitaky ny fampiharana ny fanakaramana tsy miangatra na ny traitement égalitaire natolotra ao amin'ny mari-karama tokana na ny grille indiciaire unique. Ny famerenana faran'izay haingana ireo karama nesorina tamin'ireo mpiasam-panjakana sasantsasany. Ny fanatanterahana ireo fitakiana ireo décret rehetra efa tokony ho zon'ny mpiasam-panjakana. Mahakasika ny fampihavanam-pirenena indray dia tokony hirosoana haingana izany raha ny hevitr'ity fikambanana ity. Ny fampihavanam-pirenena ihany no lalana ho fanavotana an'i Madagasikara amin'ny zava-misy iainana ankehitriny. Tsy ilàna fanampiana avy any ivelany ny fanatanterahana ny fampihavanana raha ny hevitr'ity fivondronamben'ny sendikàn'ny mpiasam-panjakana malagasy ity ary tsy maintsy atao izay handraisan'ireo filoha dimy nifanesy hatramin'izao anjara amin'ity fampihavanana ity. Ireo ianareo dimy izay niteraka an'izao zavatra izao, misy ny soa nataonareo, nefa ao anatin'ny tompon'andraikitra koa nareo, izahay koa tompon'andraikitra. Andao hiaraka ary ataovy haingana ny fampihavanana dia mandeha amin'ny lalana tokony alehany isika mianakavy. Miandry izay fihetsika sy fanatanterahana ny fitakiana ataon'izy ireo ity fivondronamben'ny sendikan'ny mpiasam-panjakana malagasy ity ka arakaraka izay no ahitan'izy ireo, raha ny nambarany, ny tohin'ny hetsika ho ataony. Sehatry ny asam-panjakana kosa, efa taonany maro ireo mpiasam-panjakana no nametraka ny fangatahana amin'ny tokony hampitoviana ny mari-karaman'izy ireo, saingy hatramin'izao dia mbola tsy nivaly izany. Toa inian'ny fitondrana tetezamita tsy jerena izahay, io no ambentin-tenin'ny solontenan'izy ireo tamin'ity androandroany ity. Rotsy Rakotondrainy no mitondra ny antsipiriany izay eo amin'ny sarin'i Stefana Razafimandimby. Efa talohan'ny fitondrana tetezamita, tany ho any amin'ny taona 1991, no efa nanao fangatahana ny amin'ny fampitoviana ny mari-karama ireo mpiasam-panjakana saingy nandritra izay fotoana maro izay dia minia manampin-tsofina ireo tompon'andraikitra hoy ireo mpiasam-panjakana. Mivondrona izy ireo ankehitriny ao anatin'ny fivondronamben'ny sendikan'ny mpiasam-panjakana malagasy hitaky izany fampitoviana ny mari-karama izany. Tiana handroso ity firenena ity raha tena tia tanindrazana ny mpitondra dia ny fijerevana ny tombotsoan'ny firenena no tokony atao. Inona no tokony hahasoa ny vahoaka? Tokony hihinan-kanina tsara ny vahoaka, tokony ho voatsabo tsara ny vahoaka, tokony ho ampianarina tsara ny vahoaka eto amin'ity tany sy ny firenena ity mba hiadam-pinaritra izay nilokanokany ireo mpitondra ireo. Grevy générale moa izany rehefa tena tsy hita ny atao, rehefa vita ny fanakalozan-kevitra dia tsy maintsy hiafara amin'izay ihany. Fa hatreto dia mbola mangataka fihaonana foana izahay amin'ny fitondram-panjakana. Ary ny ankamaroan'ny olona ao amin'ny mpitondra fanjakana anie ka manaiky an'ity e! Fa olona vitsivitsy no tsy manaiky an'ity ao amin'ny mpitondra fanjakana. Ny antony, azy manokana izay, mety misy resaka politika ao, mety misy resaka ekonomika sy ny sisa sy ny sisa. Fa izahay dia milaza ary manamafy fa ianareo izay mpitondra fanjakana misakana amin'ny fanaovana sonia an'ity dia ambaranay fa mitsangana ho fahavalo sahadin'ireo mpiasam-panjakana raha manana faniriana ianareo ny hirotsaka amin'izay fifidianana ho avy eo. Rariny sy hitsiny hoy izy ireo ny fangatahana izay ataony, indrindra amin'izao fotoana izao satria efa ampy izay ny fotoana niandrasana ary manana ny harena ahafahana manatanteraka izany isika. Natao mandritry ny tetezamita hoy izy ireo izao fangatahana izao satria ny tetezamita no natao hanovana ny zava-dratsy nisy rehetra teo aloha toy ny lalàna sy ny fitondrana izay nambotry ny vahoaka malagasy hatramin'izay. Mitaky hatrany ny hisian'ny fifanatonana amin'ireo tompon'andraikitra ireo mpiasam-panjakana saingy raha mbola minia manampin-tsofina ireo tompon'andraikitra ireo dia hisy ny hetsika goavana izay ho ataon'ireo mpiasam-panjakana. Nampidirana ao anatin'ny tetibolam-panjakana 2015 ireo fangatahana rehetra nataon'ny isaky ny sendikà, ny Konfederasionin'ny mpiasam-panjakana na ny CSAEM. Efa feno ny fepetra tokony hanatanterahana ny fitakian'ny mpiasam-panjakana raha nambaran'ny Konfederasiona androany. Anisan'izany ny fitsanganan'ny fanjakana ara-dalàna izay anisan'ny fepetra napetrak'ireo mpitantana nifanesy. Ankoatra ny fampiharana ny mari-karama tokana ho an'ny mpiasam-panjakana rehetra izay takian'ireo mpiasam-panjakana ihany koa ny hamerenana indray ny fampiakaran-karama 10% fanaon'ny fanjakana isan-taona sy ny fampidirana ao anatin'ny tetibolam-panjakana 2015 ireo karazana tambin-karama ho an'ny mpiasam-panjakana. Mamidina Andriamilolona, Joël Rantatoarivelo. Tsy mbola nisy tanteraka hatramin'izao ireo fampanantenana nataon'ny fanjakana manoloana ny fitakiana nataon'ireo sendika sokajiny raha nambaran'ny kaonfederasion'ny Cesem. Efa roa taona lasa anefa izay no nivoaka ny fehin-kevitra mikasika ny hanatanterahana ireo fitakian'ireo mpiasam-panjakana an-jony. Valinteny azon'ireo sendika hatramin'izay ny mbola fiandrasana fanjakana mijoro ara-dalàna hoy ny kaonfederasion'ny mpiasam-panjakana. Amin'izao fotoana izao, efa feno ireo fepetra io saingy mbola maro ireo endrika tsindrimaso ireo mpiasam-panjakana ka tsy hanatanterahan'ny fanjakana izany. Tsapa fa ny fitondram-panjakana dia manao anjorom-bala hatrany ny mpiasam-panjakana. Manaporofo an'izany, voalohany, ny nanesorana ny fisondrotana 10% izy efa fandray isaky ny voalohan'ny taona. Faharoa, tsy fanatanterahana ireo fehin-kevitra tapaka mikasika ny marikarama tokana na ny grille indiciaire unique ho an'ny am-perinasa sy ireo efa misotro ronono. Fahatelo, fakana hetra mihoampampana amin'ny karama. Ary fahefatra izay hitanay fa mampalahelo dia ny famerenana sy ny fanamafisana ny fampiasana ho fitaovana politika indray ny mpiasam-panjakana manerana ny Nosy. Mbola azo atao, hoy hatrany ny kaonfederasiona ny mampiditra ireo fitakiana ireo ao anatin'ny tetibolam-panjakana 2015. Mbola vao eo an-dalam-pandinihana eny amin'ny Antenimiera izany ka azo ahitsy. Nanamafy ny tokony handraisan'ny fanjakana andraikitra ny kaonfederasiona hialana amin'ny mety hisian'ny fitokonana indray. Ny hanaovana interpellation moa ny filaza azy na fampahatsiahivana an'ireo mpitondra fanjakana, an'ireo député solombavambahoaka amin'izao fandinihana ny tetibolam-pirenena izao. Mba voajery ao anatin'izany tetibolam-pirenena izany ve iry ny ny mpiasam-panjakana? Ny Kaonfederasion'ny mpiasam-panjakana izay rafitra ivondronan'ireo sendikan'ny mpiasam-panjakana rehetra natsangana ny taona 2012 nandritra ny fikaonandoha nasionalin'ny mpiasam-panjakana.